misorana ny fitoram-panjakana zay tarina le matoa ny regional ampianina satria raha jeretsika tsara fa noho ny fanomezana amin'ny tanany matoa président Raphaël zany no nahatonga nyrehetrrehetra eto moa ny sénateur rehetrarehetra ao anatin'ny faritany Toamasina ny député eto anatin'ny district Toamasina voalohany satria ireo dia membre ny CLD na ny comité local développement izay nahazo famatiam-bola tamin'ny fitoram-panjakana izay tarina matoa ny regional mampianina hanatanterana tetikasa maromaro ka anatin'izany ty tetikasa vao nitsidiantsika androany ty dia tetikasa fanatsarana ny lalana atoany ranomady relaxa moa ilazana azy izay oatoatoato izy io moa araky ny voalazantsika zay dia misy fandraisana anjara ny CLD amin'ny fanatanterana ny asa indrindra fa eo amin'ny fanaovana ny ireo système d'évacuation na rano rehetrarehetra kanefa kosa iarahana amin'ny orinasa Ambatovy amin'ny fanatanterahana ny lalana amin'ny ankapobeny zay zany no tonga eto androany tonga eto ny membre amin'ny CLD izay tariny président dia ny député ny Toamasina voalohany sy ny sénateur rehetra membre zany miaraka mijery an'izany anatotosana an'izany lalana zany mba ahafahana mahatonga ny vahoaka tsy tokamonina mba miarana amin'ny fitokamonan'ny vahoaka na désaglavement ny vahoaka zany indrindra fa ahafahana koa manatsara ny fandaminana ny filaminana vahoaka ny famonjena raha misy voina sy ny karazany ary ihany koa fanatsarana ny fotodrafitrasa zay ienany daholobe andavanandro ny zavatra hita aloha dia isorana betsaka ny vahoaka satria ny vahoaka ary lina dia lina zay fanamboaran-dalana zay ary raikatsika tsara izy ty fa ny ankabiazany dia nampisisaka ny tefy nampisisaka ny tambony mba ahafahana mahazo an'izany fampandrosoana zany ary zay ny isorana azy betsaka satria tsapany ny vahoaka ny mazava-dehibe ny fampandrosoana zay apetraky ny fanjakana foibe apetraky ny fitoram-panjakana misy amin'izao fotoana izao mba hiarahana mitondra an'izany fampandrosoana mirindra zany iarahantsika rehetra raha ny marina dia atoatry ny manokana izy satria efa misy oaraka lazako teo ny anjara ndraiky ny comité local de développement zay iarahany rehetrarehetra manatanteraka eto dia zay anomboka atoato angambany tsy afaka hiteny andro aminareo zany fa tena hanosy fazatsy ny asa nahazo anjarany CLD tokoa ny district Toamasina voalohany izay nitsinjaraina amina toerana maromaro ny voalohany safidinay tagnatin'izay ny ladrobitaxiny izay ouvrage ny refy eo amina 600 metre andalam-pahavitana izy nidina ny CLD rehetrarehetra ny sénateur ny député préfecture ihany koa amin'ny mahaterage nijery vontony zavavita amin'ny ankapobeny izy mahafapo satria tsy afaka hatomboko ao agnatin'ny ladrobitaxiny iray manontolo ny vola fa tsy maintsy tsinjaraina araky ny voalaza teo izy hoe aty amin'ny andranomady ihany koa ka mitagny amin'ny ladrobitaxiny vita amin'ny antsakany siandaminy aby ny fiveranay azy ka antenaina fa idoka an'izay ny fariky ny anjoma ray manontolo sy ny magnodidina azy eto zahay dia magnano antsoavo hoan'ny mponana magnodidina ny canal ladrobitaxiny dia miangavy an-tanandro satria tsy mivalala tsy azo tsindriamilika ary tsy ho matetika nazahoana zavatra tahaka igny ka manoloana an'izay dia miangavy ny vahoaka zay amin'ny faritra io dia tsy hagnary fako agnatiny ao mba ho tombotsoan'ny vahoaka ho tombotsoan'ny magnodidina eny ho tombotsoan'ny Toamasina le manontolo ia araka ny voalazan'ny parlementaire namako teo zany indrindra président CLD sy andriamatoa préfet tonga eto tokoa zay androany zany mijery ny faritra andalovan'le fagnamboaran-dalana zay itondrasan'ny CLD famatsiam-bola miaraka amin'ny projet Ambatovy lalana mirefy eo amin'ny 2 kilometre sasany ka hatramin'ny 3 kilometre eo zany no amboarina amin'ity faritra an-dranomady ity zay ho atao tara izy io ary nitsinjovagna mihitsy ty faritra totsika hoe faritra iva sy faritra be mponina ity efa ela moa zany nivoaka ny an-dranomady io nangetaheta mba agnamboara lalana manara-penitra ka ho tontosa atoato ny fahavitany ty lalana zay mampitohy ny relaxa sy ny préfecture mivoakaria amin'ny faritra Mangarano zay agnatin'ny firaisana ankirihiry ka dia misaotra ny fitoram-panjakana zany zay tamin'ny fagnomezana ny famatsiam-bola ao agnatin'ny comité local de développement
satria ahavitana zavatra betsaka tokoa io fagnatsiam-boly io raha tsy laza akoatran'le fagnamboarana le canalisation teo sy ny fagnamboaran-dalana ary zavatra tsara soritana dia itoy ny CLD 2016 zany zao ny ampahany nentinay agnamboarana ny lalana eto sy ny ampahany agnamboarana le canalisation magnamorona ny rue de la Tassini zay rahatsika mahafantatra fa tegna dobon-drano fogna isaka ny fahavaratra sy ny mandritry ny rirignina manontolo fa ankoatran'izay ihany koa dia itoy ny asa mbola ivory ny membre de bureau CLD zany satria amin'ity 2017 ty ihany koa dia iaraha mandinika hoe aiza ndray koa nitetika asa tokony ho ataony membre ny CLD zany amin'ny fagnatsarana ny fotodrafitrasa misy eto an-tampon-tanàna ary agnisan'izany ny lalana satria tamatako moa rahantsika mafantatra tanàna iva dia iva ary mora feno rano ka agnisan'ny priorité-tsika lalana fa misy ihany koa fotodrafitrasa hafa zay mbola eritreretinay zany ho amboarigny eto an-tampon-tanàna Thomas ka dia mamerina fisaorana sy fankatelemana ny fitrafatakana ny gouvernement zay tariny Andriamatoa premier ministre fa dia ho hitatsika eo satria ny vavolombelon'ny asa ho ny bainga.